Soka Vitre, le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Aza makany Kafitsuni, tongava malaky amin'ny magasin Baolay. Pour votre formation après le bac, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo. Fantar Vuka Natura, Isanufkar Navamni Zafka, si beurre de karité. Natura, le meilleur de la nature. Soka Vitre, magasin Baolay, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo, nature, manoltra anao ny vaovao. Efa raikitra ny fanaovan-tsony miafina eny Tsimbazaza miditra ao amin'ny bureau-ny filohan'ny antemera-pirenena Jean-Marc Sarakotomamonjy izay anohana ilay programa lasa ny filoham-pirenena. Nanontanianay momba ny votoatin' izany ny filoham-pirenena sy ny député androany, maro ireo tsy mbola malala fa dia manao sony anjambany fotsiny ihany. Bloc pétrolier miisa enina no amidin'ny fitondram-panjakana amin'ny Amerikanina. Efa vita sony ny 13 martsa farany teo ny fifanarana lasitra momba izany. Mandidina ny $300 ny vidin'izany raha ny ampaham-baovao azo hatreto. Raha ny fanadidina nataonay, fantatra fa maro ireo teknisiana malagasy no tsy manaiky ny fivarotana ireo bloc pétrolier ireo ka isan'izany teknisiana sasany ao amin'ny ONI izay ara ny fandrahonana ankehitriny. Mpianatra iray no voasambotra nandritra ny korotana teny Ankatso ny maraina teo. Ireo mpampianatra mpikaraka kosa indray tsy handray anjara amin'ny fitsarana ny baccalauréat. Raha manambana taona fotsiny CSS, fantatra fa iamafy ny hetsika raha-pitso. Nahitana finosana nampiayay izay tombanana ho vanja mahery vaika teny amin'ny bureau ny folobe ny Jeramambo Zatovo ambony androany. Tsy fantatra mazava izay antony nahatonga izany teny no raisiny miaramila kosa io finosana mampiayay io. Mbola nitoy ny fitokonan'ny mpiasan'ny Jerama ankehitriny momba ny tsy faneken'izy ireo ny akiafinafina mahakasika ny fifanarana amin'ny orinasa Symbion. Mitovy fa tsy sahala amin'ny zava-misy eto Madagasikara, any Beyrouth, Liban, tsy manaiky lemberana intsony ny mponina libanais mahalona ny fitobahan'ny fax sy ny fahatapahan'ny jiro sy rano eran-tanàna. Mikorotana ny raharaha eo amin'ny gouvernement ary manambana ny ametra-pialana ny Prime Ministre any toerana. Ny Atsipriana Vetrany. Soka Vitre en Outapénac. Menuiserie en aluminium. Rideaux métalliques. Volets roulants. Vitres. Tôle. Soka Vitre en Outapénac. 020 22 682 28 033 11 256 63. Soka Vitre en Outapénac. Très sincèrement à votre service. Regardez-la. Mais dites, vous préférez quel produit pour vos cheveux et votre peau? Pour moi, des produits à base d'ingrédients naturels. Moi, des produits accessibles et qui sentent bon. Mais aussi des produits de qualité efficaces. Découvrez la nouvelle gamme Natura à base d'avocat et de beurre de karité. Le shampoing qui nettoie et réduit les fourches. Et la crème coiffante avec sérum qui discipline les cheveux. Natura, le meilleur de la nature. Ny hazo ny vaniko lakana, ny tanin'andriny ny tsara. Ny orinasa Madagascar Évolution Immobilier dia vonina nome fahafa-po anao an-trano an'izay mikasa hividy tany. Toerana maro azo isafidianana no atolotra ho anao amin'izany, toy ny eo Amboanjobe, Bevalala, Ambatondrahavavy, Jangaina, Antsahamarifosy, Manandrina, Ambohimanga. Maimaimpona ny fitsidiana
ary mampandrisaina anao amin'ny fikarakarana ny taratasy rehetra. Raha mila fanazavana fanampiny ianao dia aza misalasala miantsona laharana 033 21 099 06 034 14 099 06 na 22 566 54. Madagascar Révolution Immobilier, un avenir sûr, investir, bâtir pour le futur. Pour votre formation après le bac, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo Ampatsakan Ambulkanj, vous propose les modules suivants. Secrétariat de direction, bureautique, informatique, filière, gestion et management d'entreprise, commerce international et opérations douanières, commerce force de vente. Rentrée bac 2015, 2 octobre et 24 novembre pour ISA Ampatsakan, 6 octobre et 27 novembre pour ISA Ambulkanj. Pour votre formation en second cycle, ISA vous propose son lycée privé. Seconde, enseignement général, technique commerciale. Première, S, L, technique commerciale. Terminale A, C, D, technique commerciale. Matière informatique pour chaque niveau. Rentrée, octobre 2015. ISA Ampatsakan, derrière Knaps un peu flou. ISA Ambulkanj, premier tournoi à gauche vers Biblav après arrêt Busté Désanabusque 182. Contact 034 16 678 21 033 81 594 33. Savy e? Savy. Zavy. Rivo. Alexia. Patrika no anarana. Tamsato a. Niotina. Ty vehivavy. Tokapo. Amizao tsy afenina fa manankarentsika. Tsy misy mahaory aloha e. Dia mba ozy ny natafanavy e. Tamin'izaho mbola bandy kely vao nisy sinetiny tonga dia manantona tao preso. Tapa-kevitra fa hagnano dépistage. Nanao fanabeazanaizana tamin'izaho mbola tanora kely dia milamin-tsaina. Zavy e? Zavy e? Zavy tanora. Salama. Tanteraka ny nofinofy. Zavy e? Assureko kokoa no aviko rehefa milamin-tsaina. Aleko manantona tao preso. Mahavarian'Andriady ty manadio rano. Efa fanokisan'andro ty a. Mba aiza moa zay zafikeliko izay? Ao ambadika izy neny a. Dia tsena ke zava andao mba hiaraka. Io ve kila tenenina foana hoe nadiovana rano? Ie, suro, ty raha jerendry e. Rano efa voadio zany iny sotrondry iny. Ie. Tena voankazo tokoa ny fahasalamany zafikeliko. Tsara vinanto. Raha izany a, za koa zany ampiasa an'ity isan'andro. Ampiasao isan'andro a? Vacances Mlai, Ararotni, illimité night, illimité daoly, SMS. Signante. Makanam best friends satel safidno, manjich niala tutul, am sivural, ajam enora marain, am vidin arrivoire à TTC Mood, asu yang ni 224 étoiles 3. Mlai, hein? Miamanja en vacances miaraka amin'ny Orange. Miamanja ny tontolo miaraka amin'ny Orange. La technologie d'éclairage du TV LED Changong est la plus avancée du marché. Full HD, ultra fin, ultra complet et design. Le téléviseur LED Changong ouvre les portes du cinéma 3D dans votre salon.
TV LED Changong, la meilleure TV à Madagascar et dans le monde entier. Baolai, toujours meilleur. Dia mbola faly mitsidika ny tokantrano indray tompoky lasy tomboka avy amin'izao takarivo izao tonga soa indray ato anatin'ny fampahalambaovao ny fahitalavitra Kolo TV miaraba manokana ireo mpanaraka izany amin'ny alalan'ny fahitalavitra FMA ny amin'ny faritany Toamasina manasanao hiaraka aminay hatramin'ny farany. Araka ny fanaraha-enta anatin'ny lohatenim-baovao efa raikitra ny fanaovan-tsiny fanohanana ny fandaranasan'ny filoham-pirenena ao anatin'ilay mémorandum de stabilité ankehitriny miditra any amin'ny Jean-Max Rakotomamonjy dia manao siny izay anoana ny programanasan'ny filoham-pirenena. Saika anjamany fotsiny ihany anefa izany fanaovan-tsiny izany ho an'ny efa navita izany tsy mahalala izay tena voatoatin'ny hoe PND izay voalaza fa fandaranasan'ny filoham-pirenena io ny akamaroan'izay ny lasa fa efa nanao siny izany etsakilan'izay tompotrano miono amin'ny voatoatin'izay fandaranasa naovan'ny solombavambahoaka siny ny akamaroan'ny vahoaka malagasy ary ao ny fanadihadiana hoentin'ny Sorakotondrina. Nitovy avokoa ny valiteny azonay tamin'ireo olon-tsotra nanontaniana androany samy tsy misy mahafantatra ny tena fandaranasan'ny filoham-pirenena avokoa ny rehetra. Raha fahafantarako anazy misy fotoan'izao programanasan'ny filoham-pirenena tsy fantatro mihitsy. Tsy mahafantatra mihitsy na kely ary. Programanasa be dia be no atao fa le hoe fanamboarana ny lalana sy fanamboarana ny toeram-pianarana, fianaran'ny mpianatra. Izay ny tena fantatra aloha izao. Dia le hoe fandefasana amin'ny fampitomboana ny ari-karena ny vahoaka. Izay zatra fantatra izany izay. Tena tsy mahafantatra. Tsy dia mijery loatra tsiny. Herintaona sy tapany izay no nifandimbin'ny Prime Ministra roa izay nitondra gouvernemanta iray. Amin'izao fotoan'izao, ny fanohanana io lazaina ho fandaranasa io no hiazakazahan'ny filoham-pirenena sy ny mpanohana azy hitadiavana ilay maro anisa eny anivon'ny anteny meram-pirenena. Efa nahazo siny maromaro izany saingy hatreto na ireo solombavambahoaka nanao siny aza tsy mahafantatra mazava ny tena voatoatin'izany fa dia nydroso manohana sy manao siny fotsiny aloha. Miantso ny solombavambahoaka hanohana ny programany amin'ny maha solombavambahoaka anao manahoana ny fahitanao an'izay programan'ny filoham-pirenena izay. Ka rariny sisiny izy aloha laha ohatra kotoagna izy amin'izay programan'izay satria io promesse namboariny tamin'ny lasany président ny république. Ka herintaona sy tapany na voafidy anazy izao ataoko angamba izy amin'izao fa efa manao ngezaky amin'izany programa namboarin'izay ka aminay dia mbola agnisan'ny manohana azy zahay lidera fanilo. Arak'izany misy député tsy mahalala izay antony anaovany siny fa dia manao siny fotsiny. Mazava be fa politika rano iray ity resaka ity fa tsy misy fandaranasa fampandrosoana mipakatrana amin'ny vahoaka. Ny fanohanana io mémorandum de stabilité io no irairain'ny ministra SVM sy ny filoham-pirenena efa hatramin'ny herinandro. Ny zava-misy anefa tsy mbola nahazoana famatsim-bola ny PND izay fototry ny fandaranasan'ny filoham-pirenena natolotra ny mpiara-mombonantoka. Na ny votoatin'ilay mémorandum de stabilité ihany koa aza tsy mbola misy mahafantatra hoe inona na inona ny ao anatiny. Raha ho an'ireo solombavambahoaka hafa kosa mijanona teo amin'ny fampanantenana fotsiny ihany ny fandaranasan'ny filoham-pirenena sy ny gouvernemanta hatreto tsy mbola misy ny zava-bita. Lansena indray sasany hoe zay atao anaty fitonana dia ataonay lansena hafa indray mitondràna baolina ity dia tsisy zavatra ilamina. Aloha re olona mba atao zavatra mba mety tsy zavatra fanarahana dia ataovy amin'io dia mipetraka ny fahasoavana hoe mba manasoa le vahoaka hoe mba misy zavatra antenain'ilay vahoaka na dia bitiny kely ary mba ao anatina izany hoe tsy haiko misy fantatra telopona ao nandrasana hitondrana an'izany mba pitiny izay zany fa tsisy le izy dia eto indray dia mitadin'ilay dia hodina zavatra hafa dia zany foana zany dia mba tsy mety le izy. Lidera Fanilo, ireo mamparan'ny vadika ary ireo député SVM vitsivitsy no efa nanao siny raha ny fanadihadiana nataonay androany. Tsy mbola nanao siny kosa ny TIM, ny malagasy miara-miainga ary ny akamaroan'ny mapara, ny araka isika sy ny antoko maitso. Mampametra-panontaniana hatreto ny hoe fampanantenana toy inona no miandry ireo solombavambahoaka manao siny ilay mémorandum de stabilité. Ny zavatra hita aloha dia manao siny anjambany avokoa ny ankabeazan'izy ireo. Etsakilan'izay tsy mbola tanteraka ny fihaonana teo amin'ireo solombavambahoaka avy amin'ny NMP raha nokasaina atao androany izany.
fa tsy mbola teraka kosa satria tony akamaroany ny fampanantenana izay nataon'ny praiminisitra Jean Ravelonarivo enim-bolana sy 12 andro ny tsingerena ny nanoloran'izany teo anivon'ny antenimiram-pirenena. Tao anatin'ny lohahevitra faharoa fotsiny io ohatra izay ahitana ny fanetsena ny toe-karena sy ny fampandrosoana maharitra andraisan'ny rehetra anjara tsy tratra ny fampidirana mpizahatany hatramin'ny telo hetsy no ny olona teo anivon'ny Compagnie Picatera Air Madagascar. Tsy tanteraka ihany koa ny fampanantenana amikarana angovo mora vidy ho an'ny vahoaka malagasy ankilan'ny harem-pirenena izay tsy mitsahatra ny mivoaka antsokosoko noho ny tsy fahatanterahany fampanantenana ny amin'ny fananganana ny fitsarana manokana isana izany. Fanadidina. Raha toka famokarana herinaratra hatramin'ny 300 megawatt ao Mahavola, 500 megawatt ao Saofika sy 10 megawatt ao Benenitra no nampanantenainy ny praiminisitra Jean Ravelonarivo fa ho tanterahana amin'ity taona ity. Tsy fahampian'ny herinaratra vokarina amin'ny milina mandro 16 izay tsy misy afa-tsy 40 megawatt ka mahatonga fahatapahana lava no hita amin'izao fotoana izao. Raha toka mpizahatany hatramin'ny telo hetsy no nampanantenain'ny praiminisitra fahiditra eto Madagasikara amin'ity taona ity, na ny fizahantany ho amin'ny taona 2024 aza mbola tandindomindoza ho ny mpandraharaha eo amin'ity sehatra ity. Tsy hoe tena hoe pessimiste be zany tena zava-misy raha zay nefa tsy mihitsy hoe atakazany 300 000 touristes zany amin'ity taona ity. Na dia ataoko hoe tsy maintsy mahita solution avy hatrany any dia sarosarotra be ny mino zany. Akoatr'izay, mbola isan'ny lokalokan'ny praiminisitra ihany koa ny ananganana ny fitsarana manokana isana ny raharahandramena mba hamoahana ny mangarahara mikasika ny tompon'antoka amin'izany. Hatreto anefa tsy misy na iray aza anarana grobone mivoaka fa nodinkodinana ny saim-bahoaka nataon'ny fitondram-panjakana ary tsy ny chaîne spéciale ihany koa ny vahaolana raha anambara ny filohan'ny syndicat-ny mpitatana ny ala. Fa ho anay teknisianina amin'ny rano sy ny ala zany tsy dia resaka tribunal zany problème raha ny resaka procédure momba bois de rose io satria be dia be ihany angamba izay ihany hoe nisy sambo mivoaka tary nisy anatra zao fa ny zavatra nataon'ny fanjakana tsy nisy ninona nataony tamin'ireny. Ka raha ohatra tsy ho samborinao raha le olona manao n'le heloka tsy dia davinao tsy ataonao ankety, inona no entinao amin'ilay tribunal na hitsangana ary le tribunal fa volonté avy amin'ny fanjakana fotsiny zany dia fongotra io. Tsy mbola manomboka ihany koa ny lalam-pirenena marobe voalaza fa ho amboarina. Isany efa nanambara fa hanomboka ny asa kosa araka ny nambaran'ny praiminisitra ny agence de l'or izay isana ny fandrindrana politika amin'ny fanalalana ny fahafana manondrana volamena avy eto Madagasikara. Mbola tsy fantatra mazava ihany koa ankehitriny ny hoe ahoana ihany ilay resaka fametrahana fitaovana arifomba anisana ny mpiasa-panjakana sy hijerena ny risim-pon'izy ireo amin'ny asa. Raha intontanisa farany mandidina ny ray patelon'ny mpiasa-panjakana izany hoe mahery ny 5 alina no fonctionnaire fantôme. Ireo mpiasa-panjakana ireo izay mitrokatra amin'ny 500 amin'ny vola ampiasain'ny fanjakana isan-taona. Raha tambatra ireo rehetra ireo, azo ambara araka ireo zava-misy ireo fa mbola lavitry ny vinana petraka hatramin'ny fiandohan'ny taonan'ny gouvernemanta Ravelonarivo. Eo amin'ny fantanterana sy ny fikarakarana ny fifidianana kosa hiavaka avy ny rafitra vaovao izay isana ny fikarakarana ny fifidianana manoloana ny anoloana ny senita ankehitriny tsy mbola nivoaka hatreto ny fehi-kevitra tamin'ny fakakevitra natao tamin'ny fiarahamonim-pirenena n'izy mahavo kosa vao tanterahana ny fionan'ny ministera amin'ny mpanao politika. Sorakotandrina. Mbola ho sarotsarotra ny fananganana ny volavolan-dalàna ananganana rafitra vaovao asolon'ny senita. Tsy mbola nisy ny fandravonana ny fehi-kevitra natao tamin'ireo fiarahamonim-pirenena tamin'ny zoma lasa teo noho ny tsy fitovian-kevitra. Mety hanano sarotra ihany koa ny fakana ny hevitra ireo antoko politika amin'ny faran'ity herinandro ity. Isy ihany koa ny fakakevitry ny mpanao politika ary fantatsika moa fa efa 70 eo zao ny isan'ny antoko politika ara-dalàna eto Madagasikara ka ireo antoko politika ireo zany dia alaina avy toy hevina satria anisan'ny mpisehatra lehibe eo anivon'ny fifidianana ihany koa ny antoko politika ka raro ny sitsiny raha ohatra ka hoe jerena koa ny sosokevitra zareo mikasika izay fankafetana ny lalàna mifehy ny vomera manokana misahana ny fifidianana izay. Isan'ny fanontaniana mipetraka ankehitriny hoe iza no mpikambana ao anatin'io rafitra vaovao io. Raha ny zava-nisy hatramin'izay aloha dia ireo nanao sy ny nitondrozotra tamin'ny 2012 no isan'ny mpikambana ao amin'ny senita ankehitriny. Amin'izao fotoan'izao anefa mety ho sarotsarotra ny ampiditra solotena tsirairay avy amin'ireo antoko politika 700 misoratra ara-dalàna ny anivon'ny ministeran'ny antany hatramin'ny volana aprily farany teo.
Etsekilan'izay mbola eo ihany koa ireo mpikambana avy amin'ny fiarahamonim-pirenena. Mbola olana mipetraka ihany koa ny fiankinan-doha amin'ny fanjakana amin'ny fananganana ity rafitra ity sy ny fametrahana ny fahaleovantena tanteraka eo amin'izay rafitra ho avy eo manoloana ny olana maro nosedrain'ny senita sy ny fifidianana nisy teto hatramin'izao. Raha ny fantatra aloha, isan'ny mety handray anjara amin'ny fanoloran-kevitra ao anatin'izao fakan-kevitra izao ireo administrateur civil izay hanao feonam-be amin'ny alarobia ho avy izao. Tsy voafetra mihitsy zany ny resaka izay ivoaka ao anatin'io assise io. Tena malalaka, mety voaresaka ao izay teny resahanao izay mety hiotran'izany ara ny resaka voalaza ao fa tena tsisy fanampenam-bava ao fa tena hivelatra, hisokatra amin'izay rehetra tsapany rehetra hoe zao no mamparary araka ny fijerin'ny tsirairay avy izy io. Somary tena mitandrina mihitsy amin'ny zavatra resahana eto satria araka le resaka resahana eto sao dia misy zavatra voalaza eto ka ho avy indray hoe amin'ny anaran'ny administrateur civil fa amin'ny alarobia izao ihany koa no fantatra fa ametraka ny fehi-keviny eo anivon'ny ministeran'ny antany ireo fiarahamonim-pirenena rehefa tsy nahita ny marimaritra iraisana teo amin'ny tolo-kevitra tamin'ny zoma teo. Amin'ny zoma izao kosa no ifamotona ireo solitenan'ny mpanao politika. Lafim-baovao kosa indray tongotra mbiandakana ny fanjakana malagasy araka ny loharam-baovao maromaro fantatra ankehitriny fa tsy mahatoky ny fitondram-panjakana ary tsy mety manome vola ny banky iraisam-pirenena sy ny tahirim-bola iraisam-pirenena ka io no lalatokana hitan'ny fanjakana fa ahazom-bola. Araka ny fanadinana nataonay maro amin'ny tompon'andraikitra eo anivon'ny sabatra ray misana ny akoranafina ny hydrocarbure amintsika no tsy manaiky ny fomba nanomezana izany ho an'ny orinasa amerikanina. Nadediny Michael Ramarla. Tsy nandalo tolobidi na appel d'offre fifanarahan'ny goavana samy goavana. Orinasa amerikana iray no nivarotan'ny fanjakana malagasy ny faritra misy Sultan na bloc pétrolier miisa 9. Manakaiky ny nosy Juan de Novan 3 amin'ireo. Araka ny ampaham-baovao azonay 13 martsa 2024 farany teo no efa noson'ny avy ny fanjakana sy ny orinasa amerikana ny fifanarahana lasitra na ny protocole d'accord momba izany. Isandreo nanao soniny solotenan'ny fiadidinan'ny Repoblika Henri Rabarinjaka izay talen'ny kabinetra tamin'izany fotoana izany, ny ministra ny solika Lalarsena Joëlie Valérien ary ny orinasa amerikana iray izay nahazo izany. Araka ny ampaham-baovao azonay hatrany, mitetina $700 ny votoatin'ny fifanarahana. Andrasana ny hoe izy enina ve io vidiana $700 io sa ny bloc pétrolier iray. Mangina ary tsy misy mamoaka vaovao momba izany hatreto ny ministera voakasika izany na ny fiadidinan'ny Repoblika na ny OMNIS. Raha ny fanadihadiana nataonay kosa fantatra fa maro ireo teknisiana malagasy no tsy manaiky ny anaovana ity fivarotana bloc pétrolier ity. Voatsera kory izay ny fioanam-beny eveka eto Madagasikara no nanaitra ny rehetra mba hiezaka metraka ny lalàna fototra sy ny fepetra rehetra iarovana ny tombontsoan'ny firenena sy ny vahoaka malagasy mialoha ny antsonan'ny sehatra iraisam-pirenena sy ny vahiny hitrandraka sy andraharaha maharitra eto amin'ny firenena. Isan'ny manaitra amin'ity raharaha ity ny hoe fananany vahoaka malagasy ireo bloc pétrolier ireo nefa sady tsy nandalo tolobidi izany no tsy nakana ny hevitra ny antenimieram-pirenena, tsy nisy fampalalana amin'ny fomba ofisialy ihany koa hoe misy ny fanapahan-kevitra goavana andraisin'ny fanjakana nefa avy hatrany dia fananany vahiny mandrakizay ireo bloc pétrolier ireo raha vita hatramin'ny farany fifanarahana momba izany ary solitany atapitrisan'ny barila maro no ao anatin'izany. Isan'ny voarafitra amin'ny volavolan-dalàna momba ny code pétrolier vaovao fa 2,000 kilometatra tsy mivady mandry ny velaran'ireo bloc pétrolier araka ny tolo-kevitra avy amin'ny OMNIS. Hatreto aloha eo anelanelany 509 kilometatra tora-droa hatramin'ny 4,3 kilometatra tora-droa ny faritra an-tanety fantatra fa misy solitany eto Madagasikara raha toa ka hatrany amin'ny 4,3 kilometatra tora-droa ny faritra an-dranomasina. Fantatra ihany koa raha ny ampaham-baovao azo fa ny tsy fananany fanjakana vola sy ny tsy faneken'ny banky iraisam-pirenena sy ny FMI ampiasa vola eto no antony tsy maintsy iroson'ny fanjakana amin'ny fivarotana ireo faritra misy solitany ireo. Andrasana araka izany ny famoahana ho mangarahara ny antsipiriana izany.
mikasika ny orinasa-panjakana Jirama kosa indray izay vao nivoaka ny ambangivango ny momba ny fifanarana miafina teo amin'ny mpitondra sy ny orinasa Symbion Power tsy mbola manana io contrat io ny eo anivon'ny Jirama raha nambarany teo anivon'ny farimby sindikaly androany nafen'ny fanjakana ny votoatiny ity fifanarahana ity raha nambaran'izy ireo ampy hanamboarana ny Jirama iarana amin'ny délestage ho ny mpiasan'ny Jirama ny trosa alohan'ny fanjakana ho an'ity orinasa vahiny ity ohatr'izay nahitana finosana mampiaya izay notombanana ho vanja mahery vaika teny amin'ny Jirama Ambojatovo tamin'ity androany ity fanadihadiany Gaëtan Ndretsilavo. Tsy nampoizina nandritra ny lahaten'ny fanaovan'ireo mpiasan'ny Jirama tokony no nahitana ny mpiambina ity sase hafahafa ity teny amin'ny birao foiben'ny Jirama teny faravohitra ambony. Efa nisy mpitandro filaminana teo ivelany ary izy ireo nandray sy nijery ity fonosana ity. Tombanan'ireo rehetra nahita maso karazana vanja mahery vaika ity fonosana hita ity. Nentin'ny mpitandra filaminana ity fonosana hafahafa ity. Tsy fantatra mazava izany hoe inona na avy aiza na hoe saika atao inona. Fanaovana afomanga ve sa tena vanja marina. Vita sinoa izy ity raha ny soratra hita aminy ary ahitana soratra hoe explosif dangereux ny fonosany. Inona no ataon'ity zavatra ity ety amin'ny Jirama? Ankoatr'izay, mbola teboka tsy fanarahany intersyndical sy ny fanjakana hatreto ny fifanarahana maharitra 20 taona eo amin'ny orinasa Symbion Power sy ny fanjakana malagasy izay vita ny 2020 ny volana Jolay 2024 lasa teo. Isan'ny voalaza ao anatin'izany ny fanarahana izany fa ny Symbion Power ny tompony mikarakara mamokatra herinaratra ao mandro seza ary mivarotra izany amin'ny Jirama. Ity farany no mividy ka mivarotra izany amin'ny mpanjifa. 40 megawatt izo no voalaza fa ho vokarin'ny Symbion Power. Tsy mbola eo ampelantanan'ny mpiasan'ny Jirama ity fifanarahana ity hoy ny intersyndical androany. Nafen'ny fanjakana izy io raha ny fanazavana azo saingy izao miseho amin'ny tambazotra tserasera izao. Mampiditra lalina ny orinasa Jirama amin'ny fatiantoka io fifanarahana io hoy ny mpiasan'ny Jirama. Ohatra amin'izany ny hoe ampanamboarana fitaovam-pamokarana simba rehetra ialana amin'ny fahatapahan-jiro ny trosa tsy maintsy alohan'ny fanjakana amin'ny Symbion mandritra ny iray taona. Zahay ary gaga nahita andreny contrat sy mamaky andreny contrat reny hoay izany zavatra atao anatiny ato ary tiana samitsika mba mijery ny zavatra sy trosa vola ho alohan'ny fitondram-panjakana sy ny obabeny ny fitondram-panjakana amin'ireny contrat reny fa mavesatra dia mavesatra ary eto dia teneniko hoe raha mikasika manokana fotsiny Symbion aho ny vola aloha herintaona ao anatin'ny Symbion dia efa afaka anamboarana an'io centrale Mansivio. Na inona ho fisotry ny toedrara ny Symbion Power no azo tombony amin'izao fahazona eo mandro seza izao. Tsy afa-miala amin'ny famokarana rehetra nefa ny Jirama raha ny votoatin'ny fifanarahana. Ny Symbion no miandraikitra ny toerana ny fanangonana na ny espace de stockage ny foililoro ho an'ny asa famokarana. Ny Jirama kosa no mandray tanana ny tarify, ny coût, ny honoraire, taxe sy ny droit de douane ary ny fitaterana. Ro mpandrara vahiny reo lafo be loatra ny vidianan'ny Jirama. Ny herinaratra amin'ny sy ny kojakoja rehetrarehetra asa diny fa ro olona roa nge patron be mihitsy vola fotsiny naterina any aminazy. Dia zay fa ny Jirama miatoka gasoil, Jirama miatoka personnel, Jirama miatoka ny kodin'iny mozy teo maintenance raha ohatra ka misy anna fa ry zareo patron irianan'ny fotsiny. Raha tsorina hoy ny mpiasan'ny Jirama dia ny Jirama ihany no tena mizaka ny mafy ary mitantana sy velomina fotsiny ny orinasa Symbion. Mbola mitohy mandritra ny fotoana tsy voafetra ny fitokonan'izy ireo. Fa mikasika ny orinasa-panjakana ery Madagasikara kosa mbola mikorotana ny teny hivato tamin'ity androany ity sidina makany ivelany maromaro no nofoanana ka isan'izany ny sidina miazo any La Réunion sy Bangkok mpandeha maro no mbola tavelatra amin'ny asabotsy farany teo mbola nilavontsy tamin'ny kompani mpitaterana vahiny ny ery Madagasikara momba ny mpandeha izay tsy naintsy sy niazo any La Réunion androany na dia voalaza fa hanomboka isidina avokoa ny fiaramanidina nahitana olana ara-teknika sy ilay fiaramanidina vaovao Boeing 737-800 avy any Chine dia mbola tsy namany olany ery Madagasikara amin'ny fanajana ny mpandeha izany mbola maro no menomenona teny hivato arony ampahany amin'izay. Fijeriko ny ADEMA aloha zany tena hitako misy problème amin'reto le portage reto le makan'le olona tonga reny le andeha dia ohatran'ny samborina zany le olona dia akana vola iny amiko tena tsy mety en plus zao raha zao fijeriko azy zao dia raha tsy milamina mihitsy ohatran'ny tena mikorotana be. Oui,
jusqu'à maintenant, bon, nous on a quand même trop souffert. Donc depuis qu'on était venu ici, on devrait partir, moi-même je devrais partir le samedi pour rentrer. Donc finalement on n'a pas pu trouver le vol, donc on est là. Heureusement qu'il y a d'autres personnes qu'on les a pris en charge et d'autres ils se sont débrouillés tout seuls. Donc, mais en quelque sorte, Hermad, il y a des problèmes. Eo amin'ny vaovao ny fampianarana kosa indray araka ny fanarahinao tany anatin'ny lohatenim-baovao mikorotana ny tontolon'ny fampianarana eto Madagasikara raikitra ny fampiatsiana teo amin'ny mpitandron'ny filaminana sy ny mpianatra ny Ankatso androany. Mpianatra iray no voasambotra tamin'izany hiamafy ny antsika izy ireo manomboka rahampitso tsy handray anjara amin'ny fitsarana ny fanadidam-panjakana baccalauréat ny avy eo anivon'ny CSS taona fotsiny eny Ankatso amin'ny ity taona ity raha ny fanazavana avy eo anivon'ny ny CSS hatrany. Fanadidiny Michel Aranarjon. Tamin'ny folo ramaraina raikitra indray ny fitokonan'ireo mpianatra Ankatso. Tonga natevin-darana azy ireo ihany koa ny mpianatra Ivodivorona sy ny ENS. Antony mangataka tsy misy atakanjo ny fiverenany fampianarana izay niato efa roa volana izao. Tsy dia mitaky ny fiverenan'ny fianarana ao anatin'ny fotoana fohy satria efa ela be efa ampy zay tsy nianaran'ny mpianatra zay efa roa volana zay mpianatra tsy nianatra dia mitaky tsisy atakandro ny fiverenan'ny fampianarana ety amin'ny anjerimanontolo takinizaka filera aloha fiverenan'ny fampianarana en général fa misy ihany resaka boursa ny ao ambadika zay ho anay pexa efa ela be zay nianatra nefa mbola boursa roa volana ny raisina mbola misy boursa 3 mois any tsy midina hatramin'izao ka eto zay dia mitaky koa n'izay zavatra zay fa mila miverina ny fampianarana mila mivoaka ny boursa zay tsy nahazo. Taorin'izay nanapa-kevitra nidina an-dalambe ireo mpianatra ny korotana ny fifamoivoizana tetỳ Ankatso nirehetra nitsoka avokoa ireo fiara fitateram-bahoaka nanidy varavarana ireo mpivarotra mpitandro ny filaminana maro no efa niandra azy ireo teo ambany. Nisy olo tena tamin'ireo mpianatra no ndresaka tamin'ireo mpitandro ny filaminana ary nangataka ny hidina an-dalambe. Zany tenena zany tsotra hoe izahay hidina eto fampilaminana zay le izy afaka manome alalana anareo hidina aty amin'ny arabe aty raha anareo andeha aty mamonjea ny olona tokony andraikitra amin'izay zay zany le izy hidina zahay fa satria ny antony tsotra hoe izahay te hianatra tsisy hieno anay eto raha tsy midina eto izahay mpianatra tsy afaka anao demande etseroa andeha anao an'izao tsy manam-bola anaovana an'izany zahay dikan'izay zany zahay tsy maintsy midina eto aneo ny hevitray ohatra ny olona rehetra ny andafy maneho hevitra. Tsy nahazo alalan'izy ireo saingy nidina ihany raikitra ny torabato ary namaly tamin'ny alalan'ny bomba mandatsan-dranomasina ny mpitandro filaminana. Tsy azo atao raha ny fanazavana azo ny midina an-dalambe tsy nahazoana alalana isy ny fisamborana raha toka amin'ny OPF ireo mpianatra. Rehefa milaminy vao miala teto ny élément fa hoe zany tsy afaka miala eto rehefa lasa mody reo vao miala teto ny élément mbola very foana raha vao resaka fihetsiketsena an-dalambe na inona tsisy autorisation dia tsy mahazo indrindra vao zao zavatra fanimbany-javatra zao dia tsy afaka midinao misy reo na inona ny faiza zay ny tany mandroso fa ny tany mandroso kosa tsy milaza hoe manao zay tiany atao aty amin'ny arabe na izy andehanantsika izy andehanantsika zay tany mandroso tany tandalana dia zay misy autorisation dao zavatra rehetrarehetra misy aloha ka manimba zavatra eto izy dia tsy maintsy manambotra raha misy hoe midina nday amin'ireo ka andeha hanimba zavatra eto dia tsy maintsy manambotra zay satria voalalanlalana zay tsy nisy ny naratra nilaza kosa ireo mpianatra fa hiamafy ary tsy hijanona intsony ny hetsika ary hitoeram-pitso. Etsy ankilana nanambarandroany avy eo anivo ny CSS fa hatreto mitoy ny fitokonan'izy ireo tsy handray anjara amin'ny fitsarana ny baccalauréat izy ireo ary taona fotsy ihany koa itotom-pianarana ity raha ny eny Ankatso manokana. Ka amin'izy io zany misy ny atao le semestre pair impair sy semestre pair zany semestre 1 3 5 tsy afaka miara-dalana amin'ny semestre 2 4 6 raha ohatra zany zay zao anatin'ny semestre pair dia tsy afaka mandray olona amina semestre impair tsy afaka miara-dalana ireo ka nataon'ny CSS dia nampaneny lakolosy dia tamin'ny toke fahefana isan'ambaratonga voatery no ny antony teknika voatery misy an'le semestre blanc ka
tsy zay akory ny tanjo sesesy fa ny tsisy in'izay indrindra no antony ny resahana an'izany. Hatreto mikorotana tanteraka ny tontolon'ny fampianarana eto Madagasikara tsy fantatra mazava izay fanapa-kevitra raisiny avy eo amin'ny fitondrana entina mahany ireo olana ireo. Tsy katra ihany koa anefa tetsy ankilan'izay ny fanararaotana ataon'ireo tanora sasany milaza fa mpianatra mitoratoraka sy manimba zavatr'olona. Toy aloha androany ny fanadina-mpanjakana bakaloria sokajy teknika itorampitso ny fitokonan'ny mpianatra ary rahampitso ihany koa no tanterana ny fivorimben'ny CSS. Fa tahatoy isan'andro ao anatin'ny pejin'ny sosialy asa madinika sady bizina mandeha amin'izao fotoana ny délestage izao, maro ny tokantrano malagasy no misafidy ny vidy bateria ary mivelona amin'ny faminona charge na ny famahanana herinaratra ireny fitaovana ireny. Fabien sy Charles bateria etsy Itosy. Ankoatr'izay maro ihany koa ny mpitatitra no manamboatra bateria isan'andro. Ary ao ny fanadidiny Mikaela Ramadla. Ty zao chargeur ty bobine ty zao fanaovana borne zany. Iandriatsy toaina Fabien sy rakoton'Irina Charles isan'ireo mpanamboatra bateria ety Itosy. Tsy nisy ny fianarana manokana fa noho ny fikirizana no nananganan'izy roa lahy ity atelier fanamboarana bateria ity. Tombony amin'ity asa ity kosa ny micharge bateria. Tafakatra 20 isan'andro koa ireo mpanjifa tonga manao izany eto noho ny fisian'ny fahatapahan-jiro matetika ety Itosy na ny délestage. Maro kosa no efa voatsangana tamin'ity asa ity. Misy koa manjifa le ohatra le olona mampiasa convertisseur, manana plaque solaire ohatr'izay dia mampanamboatra bateria eto izy. Le olona manana tsy manana herinaratra fa ohatra plaque solaire nampiasainy dia tsy maintsy aty izy no manontany bateria. Satria aty aminay zany somary moramora kokoa par rapport ny any amin'ny vaovao zany. Ady gasy tsaikefa no miady eto, testeur, soudure, firaka, indrindra ny herinaratra no tena miasa amin'ny fanamboarana bateria. Mivarotra bateria ihany koa izy ary mora noho ny vaovao ny vidin'izany. Ny asa tena aloha zany raha par rapport amin'ny asa rehetra ohatra ny asa isam-bolana izy dia mety parakaraka le fikirizana ihany zany. Ny fikirizana zany hoe tena mifototra tsara amin'le asa ianao. Io zany nataonao aty-pivelomana. 5,4 alina hatramin'ny 3 alina ariary isan'andro ny vola miditra amin'izy ireo. Analana ny masoka reny io no mizara 2 ary izay ny vola entina mody isan'andro ho an'ny vady aman-janaka. Mafy ny asa ary manao an'androny, saingy tsy maintsy tohizana sy hajaina izany. Ny asa vita ihany no hinanakanina sy miantoka amin'ny fiainan'ny ankonana ho azy roa lahy reto. Ny asa ny anay tena ataonay tsara mihitsy hoe zay rehefa manao dia tena manao fa tsy hoe manao kitoto satria zavatra olona izy moa ianao koa matoa manao zavatra dia mametraka garantie ho an'le olona. Fa ny anay to manko zao olona tsy dia hoe tena nianatra be manao an'ity zavatra ity kanefa rehefa atao araka ny hoe tena hifotorana zany izy dia hay ihany. Ny plaque no mora simba amin'ireto bateria amboarin'izy roa lahy reto. Vita eto ny karazana bateria rehetra, manomboka amin'ny 3,000 ariary ny fanamboarana, 1,000 ariary kosa no micharge izay maharitra 420 ora. Mividy bateria maty ihany koa izy roa lahy ary manomboka amin'ny 200,000 ariary no andraisan'izy ireo izany. 5 taona izy ireo no teto ary 100 ny mpanjifa mahatoky azy ireo. Ivon'ny fotoana famadihana ny volana aogositra tahaka izao ifampitadiavana araka izany ny tsisy ny lamba eny an-tsena tsy volatra amin'ny 3 isan'andro no lafo ho an'ny mpivarotra tsy izy ananontanianay mahatratra 100 kosa ny mpividy lamban-drazana na lamba-tavoahangy ho an'ny mpivarotra iray ny ambodin'ny sotry na izany aza nilaza ny mpametaka soratra amin'ny t-shirt fanena ny komande ny zanadrazana raha 300 izany 3 taona lasa tsy nisy efa tsy 50 na 80 ankehitriny ka eto ndre tsy lafo. Ankoatra ny tsy paipaika isaky ny fianakaviana, tsy lamban-drazana ary t-shirt ho an'ny zanadrazana, ireo amin'ny ankapobeny no manimponina mialohan'ny famadihana. Tsy zozorona antsoina hoe tsy indrazana. Niakatra ny vidiny tamin'ity taona ity hoy ny mpivarotra. Raha 500 hatramin'ny 520 ariary izany teo aloha, lasa 3 hatramin'ny 4 ariary ny iray arakaraka ny habeny. Na izany azy,
fotoanan'ny famadihana izao mandeha ny tsena. Vidiny tamin'ity somary lafolafo no tamin'ny herintaona. Indraindray malafo 10, 20 arakarak'ilay olona. Rehefa tena eo amin'ny atsasatsasany ireny dia malafolafo ihany. Vidina aty 4,000, vidina aty 1,000. Fa hoe misy mividy izy amin'izao aloha no janvier sy février. Any Amboasary Avaratra, Anjozorobe sy ny manodidina no manafatra ireo karazana tsihy ireo ny mpivarotra. Misy ihany koa ny avy eto Antananarivo sy ny manodidina, saingy tsy maharaka izany. Zavatra ilaina ho an'ny famadihana ihany koa ny lambandrazana na ny antsoina hoe lamba tavoahangy. Ho an'ny tsena eto Ambodinisotry, tsy misy afa-tsy mpivarotra iray no misy amin'ireo mpivarotra lamba amanjatony. Roa herinandro izay, mahatratra 100 isan'andro ny mpanomana famadihana mividy lamba eto aminy. Misy 2 mètres 50, 15 000, raha sasany 2,000, 3 mètres 30 000. Amin'izao aloha mba mandeha indray kely ihany izy amin'izao. Satria andro famadihana zao. Maro ihany. Zany hoe maro. Ano any amin'zato any. Ny mifanohitra amin'izany no mitranga ho an'ireo mpametaka soratra amin'ny t-shirt. 3 taona izay, ny ena ny fianakaviana manao commande, ny ena ihany koa nisan'ny commande. Mandray commande-na famadihana mihitsy izay. Dia tato ho ato izy zao ohatra ny vitsivitsy mitovy amin'ny tamin'ny 3 taona sy ny 5 taona, ohatra ny 50 isa farafahabetsany, 80 isa, misy 30 isa. Firy le tamin'ny 5 taona sy tamin'ny 3 taona? Mahatratra 200, misy 300 ara indray. Raha ny afaritra reny ara mihoatra n'izany. Tsy ny eto ambanivohitra Antananarivo ihany no mividy lamba eny an-tsena. Misy ireo avy any Behenjy, Ambatolampy, Antanifotsy, Antsirabe. Isaky ny 7 taona amin'ny ankapobeny no mamadika ny fianakaviana iray. Misy amin'ireo fasan-drazana nefa mivoha isan-taona no izy hitambaran'ny fianakaviana maromaro. Izany hoe mamono razana isan-taona ny fianakaviana iray. Raha ny loharanom-baovao azo, tsy maintsy manatanteraka famonosan-drazana izay manakavana amin'ny levina ao amin'ny fasana raha toka misokatra noho ny famadihana izany. Tsy vitsy vokatra izany ireo fianakaviana mitaraina amin'ny tsy maintsy andoavana tsipaipaika isan-taona, ny vola hividianana tsisy lamba ary ny saran-dalana sy ny maro hafa raha lavitra ny toerana. Lafim-baovaka kosa indray mitombo hatrany ny oran'ny délestage eto an-drenivohitra sy ny manodidina amin'izao fotoana izao. Efa herintaona sy tapany izao tsy mahita vahaolana ny fitondram-panjakana raha efa nentina taminao tato anatin'ny fampahalam-baovao ny hoe maharitra ora roa ka lasa hatrany amin'ny adiny 3 isan'andro ny délestage ho an'ny faritra maro eto Analamanga. Ankehitriny efa miverina indroana in-3 isan'andro ny fahatapanjiro manerana ny faritra maro ao anatin'ny tontolo andro iray. Manomboka miakatra ny feo sy ny fimenonana eny amin'ny fiarahamonina ankehitriny ny orinasa Symbion Power nefa nanambara fa hamonjena maika ny fahavoazana ankehitriny nanomezana azy ny fitantanana ny centrale le tsy mandro seza iverenantsika alandalina kokoa ny mikasika izay ho amin'ny rahampitso. Fa fantatra kosa amin'izao fotoana izao fa efa tonga ao an-tampon-tanàna Antsirabe indray ankehitriny ny Andiambalala manimba voly maro izy ireo amin'izany miverina ny trangan'izao tamin'ny herintaona izay niakaran'ny Valalatra aty an-tanàn-dehibe mampimetra-panontaniana ny zava-misy. Tena tsy misy vola ve izany ny fanjakana malagasy kanefa efa nahazoana fa matsim-bola tamin'ny mpiara-miombina antoka maro ny ady amin'ny Andiambalala, ny ampahany amin'ny tanàna Antsirabe no nandihizan'ny Valala androany. Andrasan'izay fanazavana na izay hetsika ataon'ny fanjakana amin'ny tirara ity. Ho an'ny ministeran'ny fambolena manokana efa ho efa taona izao ny Rollo Ravatomanga no ministry ny fambolena izay miantsoroka mivantana ny ady amin'ny Valala hatramin'izao mbola mirary hatrany ny Andiambalala. Fa vaovao avy any Fianarantsoa ny mpianatra préfa miisa 7 ihany koa no may androany raha ny ampaham-baovao avy any an-toerana ny fery fipasohana mandeha courant izay adin'ny mpianatra iray ka niteraka fifampikasohan'ny herinaratra no ny antombohan'ny afo. Tsy ela akory izao no nisy firetana atao amin'ity université Andrainjato Fianarantsoa ity. Tsy nisy ny ananafohina olana ratra voafehy ihany koa ny fitaran'ny afo na izany aza mpianatra 50 mahery no tsy manan-kialofana ary lasa miaraka mipetraka amin'ny namany hafa ankehitriny. Tamin'ity androany ity nidina tany an-toerana ny mpanao politika anjery ny fahavoazana. Fa vaovao mikasika ny fahasalamana kosa nizana ny fampahalalam-baovao mihamaro ny isan'ny ankizy mamonjy ny efitrano filalaovana jeux vidéo amin'izao fialan-tsasatra izao. 30 metatra farafahakeliny no hijanonan'izy ireo milalao izany ary miverimberina imbetsaka ao anatin'ny iray andro. Miakatra ihany koa ny isan'ny ankizy mamonjy mpitsabo maso voatery mividy solomaso. Ary ao ny fanadin'ny Olive Antriniala.
Amin'ny 12 ratoandro katroka mbola mifanisika sy milahatra ao amin'ny efitrano filalaovana jeux vidéo ny ankizy maromaro antiavana efa fanoteliny amin'izao izy no verina teto hatry ny maraina 30 minitra isaky ny lalao no laliny. Rugby kafisika. Za isaky manambola any midina atika. Masaka mararaka. Marary kely fotsiny. Kutika ilay isaka. Maro karazana tsy tambisaina ny jeux vidéo lalaovin'ny ankizy tsy ho an'ny ankizy lahy ihany miandahy-miambavy ary ny hita amin'ny sary ny fankafizan'ny lalao iray ny hazakazaka fiarakodia atiady ny baolina kitra, baolina baskety sy santionany amin'ny be mpakafy. Black Ops isan'andro 30 minutes adiny iray rehefa tsisy atao dia makaty rehefa misakafo. Arak'izany malany 30 minitra isaky ny lalao ny ankizy ary miverimberina amin'ny lalao hatramin'ny 4 anatin'ny iray andro izany hoe tsy latsaky ny iray sasany isan'andro no manoloana ny écran. Eny amin'ny mpivarotra solomaso avoroen'ny isan'ny olon-dehibe ny isan'ny ankizy entina mividy solomaso. Ny ankizy aloha betsaka noho ny olon-dehibe mividy solomaso e. Ny olon-dehibe zao eo amin'ny 3 dia ny ankizy eo amin'ny 5 eo amin'ny 125, 75 eo. 5,2 ariary farafahakeliny no mahavidy solomaso iray ho an'ny ankizy mitombo arakaraka ny modely kosa izany vidin'izany. Ankoatr'ireo mampikikika ny ray aman-dreny ny saram-pizana sy ny vidin'ny fitaratra izay tena herin'ny fitsaboana. Ohatra zany mihoapatra izay dia eo amin'ny 700,000 teo zany fidanako ny veran'ilay zanako farany tamin'ny 2 taona izay. Raha amin'izao zany ny vidy mety efa eo amin'ny 1 million eo. 150,000 zao consultation amin'izao raha any amin'ny libre. Amin'ny ankapobeny tsy fampiany vitamine A sy C ireo no mitarika aretina ho an'ny taovam-pahitana na ny maso. Ny sakafo miloko mavo rehetra toy ny karaoty, voasary, papay sy ny sisa no isan'ny ampiresin'ny mpitsabo ho an'ny marary ny areti-maso na eo ihany koa ny misorika izany. Eo amin'ny maresaka avy any ivelany mitovy fa tsy sahala amin'ny zava-misy eto Madagasikara any Beirouth Liban tsy manaiky lemberana intsony ny mponina libanais mahalona ny fitobahan'ny fako manirina ny tanàna mikorotana ny raharaha eo nivon'ny governemanta mpakiropitra ny fanjakana ary manambana ny ametra-pialana ny praiminisitra any an-toerana. Tsy aim-baovao amin'ny ity androany ity efa raikitra ny fanaovan-tsiny miafiny ny Tsimbazaza miditra amin'ny Braon ny filohan'ny antenimieram-pirenena Jean-Max Rakotomamonjy izay anoana ny programan'asan'ny filoham-pirenena. Bloc pétrolier miisa enina no midiny ny fitondram-panjakana amin'ny Amerikanina vita siny 13 Martsa farany teo ny fifanarahana lasitra mikasika izany mandrina $300 ny vidin'izany raha ny ampaham-baovao iray hatreto. Mpianatra iray kosa no voasambotra nandritra ny korotana teny ankaso ny maraina teo ny mpampianatra pikaroka kosa indray tsy handray anjara amin'ny fitsarany fanadinam-panjakana baccalauréat raha manambana taona fotsiny CSS fantatra fa iamafy ny hetsika ao amin'ny rahampitso ary farany nahitana finosana mampiayay izay tombalana ho vanjamahery vaika teny amin'ny prof ibe ny Jiramambonjatovo tamin'ny ity androany ity dia izay ihany koa no entina manakatona ny fampahalam-baovao amin'ny androany isorina ianao miaraka tamin'ny hatramin'ny faran'ny rahampitso saksa indray ny fotoanantsika manaraka veloma tompoko. Vitre, le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Aza makany Kafitsuni, tongava malaky amin'ny magasin Baolay. Pour votre formation après le bac, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo. Fantar Vukajana Natura, Isanufkar Navamni Zafka, 6 beurre de karité. Natura, le meilleur de la nature. Ny fampalalam-bavao niarahanao tamin'ny Soka Vitre, magasin Baolay, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo, Nature.